La kamisi fa valo mifolo volana oktobra tona roa mifolo amin'ny roa arivo mazava hoazy fa eto amin'ny TV plus Madagasikara no artafita tona tsy ny fampalalam-bavao isika toko lasy toko vavy aterina ny araba ho antsika rehetra no manasanao anaraka izany hatramin'ny farany namako Abraham Razafy miarabanao miaran'olotra ny vavao isika miarabanao izy dia miaraban'ny mpitsery rehetra ihany koa avy teny andiny lafin'ny politika no etsika ihany koa fa nahity fampalalam-bavao ity nisy ny fionana tamin'ireo iraka manokany SADC sy ny manamboninahitra lefitra androany raha ny vaovao ny ely tsy fantatra nefa hoe taiza na taiza ny nisiny izay fionana izay androany maraina no naharay fiantsoana avy amin'ny SADC ireo manamboninahitra lefitra hoy ny loharanom-bavao iray nisy anefa nisy fitovikevitra teo amin'ireo samy manamboninahitra lefitra amin'izay anatrika io fionana io ny tsy fiandandininy miaramila ny takiana hoy ny loharanom-bavao iray avy amin'ny manamboninahitra lefitra nanome vaovao io saingy misy amin'ireo naman'izy ireo avy amin'ny etamazoro no miandany amin'ny hevitra politika efa nisy foana ny etamazoro no miandany amin'ny hevitra politika ary efa nisy ihany koa ny fifampiresahana androany sy tontolo ny andro raha ity roharanom-bavao ity hatrany tsy nahafantatra ny fisian'ny fionana ny ministra ny foloalinda ny jeneraly Sirakoto Armasy André Lucien raha nanontaniana mahazo alalana amin'ny etamazoro izay vo afaka miaona amin'ny olona ny manamboninahitra lefitra hoy izy voasazy ihany koa ireo manao fionana ambadika tsy mahazo alalana hoy hatrany ny ministra ny foloalinda tsy manara-dalana ihany koa ny SADC manaraka izany fionana izany satria mila fahazaon-dalana avy amin'ny lehiben'ny tafika hoy hatrany ny jeneraly Rakoto Armasy André Lucien eo amin'izay vaovao izay hatrany tsy dia noraisin'ireo miaramila ny SADC niaona tamin'izy ireo teny vandry ny solotena avy amin'ireo manamboninahitra migadra eny an-tany mora voaroiroy tamin'ny raharabany vato omaly tolakandro ankoatra ny komandy ambonin'ny tafika sy ny zandary ary ny polisy dia niaona tamin'ny vondrona miaramila hafa ihany koa ny SADC voasolotena tamin'ny fionana tamin'ireo miaramila ny SADC avokoa ireo vondro tafika roa amin'ny telopolo misy eto Antananarivo raha ny nambarany loharanom-bavao iray samy nanaiky kosa ireo vondrona miaramila hafa ireo hoy ihany ity loharanom-bavao ity fa ny fametrahana ny tsy fiandanin'ny foloalinda ihany no tsy na amahanina ny krizy eto Madagasikara nangatahan'izy ireo noho izany ny anoana ny SADC ny fanatanterahana ny fikionandoha antsoina hoe etat généraux mba amahany ny miaramila ny olana anatiny ao amin'izy ireo ary ahoana ny fanadiadiana raha tao amin'ny hôtel Colbert no nandraisan'ireo miaramila ny SADC ny lehiben'ny tafika na ny semgam ny komandy ny zandarmarie ny avy amin'ny polisy ny DGPN ary ny CMDM dia tany amin'ny toerana iray miafina tany ivandry kosa no nandraisan'izy ireo ireo vondrona miaramila hafa nanomboka omaly atoandro ka hatramin'ny maraina teo isan'ny ona tamin'ireto miaramila ny SADC ireto ny commandant Roger Luc niaraka tamin'ny miaramila dimy ambin'ny folo ahitana mpanohana ny Andry Rajoelina sy Marc Ravalomanana noraisin'ny miaramila ny SADC ihany koa ny solotena avy amin'ireo vondro tafika na corps miisa roa amby telopolo eto Antananarivo ka raha solotena ny an'ny sasany dia ny lehibe ny vondro tafika mihitsy no noraisin'ny SADC raha ho an'ny RFI vato isan'ny noraisiny miaramila ny SADC koa raha ny nambarany loharanom-baovao maro potitra ny solotena avy amin'ireo manamboninahitra voaroroy tamin'ny raharaha fanonganam-panjakana teny amin'ny ibani ny 7 novambra 10 migadra eny an-tamora moa izy ireto amin'izao fotoana izao saingy tsy fantatra hoe ahoana ny nafahan'izy ireo ny tafatafa tamin'ny miaramila ny SADC teny ivandry isan'antsoa ny SADC ny ona tamin'izy ireo ihany koa ireo manamboninahitra efa nisahana ny fitantanana ny vondro tafika teo aloha sy ireo anatin'ny fikambana ny elite militaira ary ireo jeneraly efa nisotro ronono ao anatin'ny COGER nisy ihany koa ny manamboninahitra lefitra noraisin'ny SADC saingy tsy tamin'ny anaran'ny COSOFAM raha nambaran'ny loharanom-baovao dia nitaky ny tsy fiandaniany foloalinda manoloana ny famanany krisy ny fiverenany flotelomark Ravalomanana ireo vondrona miaramila hafa noraisin'ny SADC ireto isan'ny angatahan'izy ireo raha ny vaovao voaray ny anatanterahana antsoina hoe etat généraux an'ny foloalinda andinihany samy miaramila ny famanany olana eo anivon'izy ireo nisy tamin'ireo vondrona noraisin'ny SADC ireo koa no nangataka ny anesorana manontolo ny fitantanana na ny commandement rehetra misy amin'izao fotoana izao nangataka ny amoahany SADC ao anaty tatitra nidinika ny fanaovan'izy ireo ireto vondrona miaramila hafa ireto raha tsy aivina dia ahitana jeneraly roa kolonel N sy manamboninahitra ambony ireto miaramilan'ny SADC tonga eto Madagasikara ireto
Va y amener la fin politique à cause d'un détail simple, ni évite ni sénite, ni fanzakan, ni vont n'aille reste à pirener la minute de boule. Entre na anatantiran, na fifdiane, na ran nabara ni polrabari. Pendant qu'il y a fieramun na noresa, na nari tani filan qui évite ni ministre Omar Mitsmo, ni mumberoté de boule ni fifdiane, sin tifan reste ni vont n'aille reste à pirener na anzaram ni zanté de boule zan atavnizo. Fanerena ny vondrona iray sampirenena nanome ny tetibolana ampiana amin'ny fifidianana amin'ny nataon'ny fanjakana momba ny tetikasa amin'ny fanomanana ny fifidianana na ny PASEM hoy I Paul Rabary. Ny roa ampahatelo ny fanampiana avy amin'ny fifidianana mantsy anjaran'ny vondrona iray sampirenena avokoa ary ny hiambiny no hoan'ny fanjakana. Tsy hanome vola mivaingana nefa ny vondrona iray sampirenena satria hitany fa mbola tsy mazava ny famanany krizy eto Madagasikara. Diamondra Andriana Evitsy Rivarandrina Arizona. Si fitvilikevitra eo amin'ny fitondram-panjakana sy ny senita. Ny antony dia eo amin'ny avesatr'ilay budget anaovana ny élection amin'ny herintaona eo amin'ny 71 million dollars eo. Raha jerevana dia sahala mavesatra be ilay 71 million dollars ka izy any hitondra sy hibaby an'izay vesatr'ilay 71 million dollars zay ny communauté internationale ave. Sans fanjakana dia eo amin'ilay advarotra hoe ny anjaran'iza sy makaiza no mahatonga ny fanambarana iny ny fahitako azy a ny azo lazaina aloha dia ny hoe tsy mbola namen'ny fanjakana amin'izao fotoana izao zany a ny vola voatokana tao anatin'ny tetibola tokony homena ny seneta miandry zany communauté internationale hoe atraiza ny fahavondona ny fanjakana hikarakara fifidianana raha jerevana amin'ny vola nomen'ny fanjakana hikarakarana ny fifidianana. Efa karazan'ny faniriana ny vondrona iraisam-pirenena no ataon'ny fanjakana hoy hatrany Paul Rabary. Tsy manana antoka nefa ny vondrona iraisam-pirenena amin'ny fanomanana ny fifidianana eto Madagasikara ka izany tsy maharisika azy ireo. Ny roa ampahatelo ny tetibola amin'ny fifidianana nefa anjaran'ny vondrona iraisam-pirenena ary ny iray ampahatelo an'ny fanjakana malagasy. Vondrona iraisam-pirenena mantsy a misy lafiny politika sy teknika. Ny politika dia ny hoe amin'ny vola ve izy raha ohatra ka mbola tsy milamina tsara tsika. Eo amin'ilay hoe fifandarana politika zany ahitan'ny vondrona iraisam-pirenena fa mbola misafotifoty be ny toetra raha ankehitriny a ka raha mme vola izy hanaovana fifidianana ve zay sa izy teteza mita vaovao ve satria ny mpanao politika matsy mbola zavatra hafa mihitsy ny resahany aloatra amin'izao. Ahoana ny fanaovana fifidianana io vola omeny iso volindramina inavy ny conditionnalité a dia izay mahatonga ny fanolanana ary zavatra tsy mahagaga zany amin'izao fotoana izao satria mbola tsy mifankahazo tsara mitady lokanga ny amin'ny communauté internationale ny amin'ny senita ary ny amin'ny fitondram-panjakana. Tsy nety naneho hevitra ny avy amin'ny senita manoloana ireo fanapa-kevitry ny governemanta laza fa nisy ihany koa ny fanapa-kevitra tokana izay noraisiny senita ireo. Pasteur Tendrazanarivelo Jacob no vahintiny ontina realy sy anatin'ny fandarana l'invité de Zoma Rampitso amin'ny valora sy sasany. Apetrao ny fanontaninao dian'izao ao amin'ny invité de Zoma @gmail.com. Lafiny politika hatrany dia moka toromarika amin'ny fomba entina andrafetana ireo mpiambana eo anivon'ny filan-kevitry ny fampiavanana malagasy na ny FFM ny filan-kevitra misahana ny fanaraha-maso ny fampiarana ny tondrozotra na ny CSC. Miaiky ny fisiny tsy fahatombanana tamin'ny fanendrena ireo mpiambana eo anivon'ny FFM mamony avy amin'ny CSC misa valo ireo tsy fahatombanana nolazain'ny CSC fa hitan'izy ireo taorin'ny fanadiadiana no tanterana tamin'ny fanendrena ireo mpiambana eo anivon'ny FFM izay anisan'izany ny fanatanterana fionana tokana monjy ho fisivanana ireo antoro taratasy nalefan'ireo tany amin'ny faritra. Mamitina Andriambola sy Omegara Nevzon. Mila verina jerena hatrany amin'ireo taratasy ny kandida milatsaka hompikambana amin'ny FFM hoy ny filan-kevitra misana ny fanaraha-maso ny fampiarana ny tondrozotra. Anisan'ny asa tsy vitan'ny komite mpifantina mantsy ny nidina tany fotiny jery ireo kandida tsirairay. Santionany amin'ireo endrika tsy fahatomombana ny fomba fanendrena ireo mpikambana amin'ny FFM io hoy ny filohan'ny tsirafitra ity. Antony tsy maintsy amoahan'izy ireo toromarika vaovao ho an'ny komite mpifantana anendrena ireo mpikambana amin'ny FFM mafaran'izay aingana.
Et mission les lasagnes zéro et retrouve ni anomalie. Ils se valent aussi t'es zéro. On dit ni na lise les lasagnes anomalie à mis Anton Zan. Ouais moyen. Si nage moyen nous on a direct les FFM. Rats ils me foutent en affaire. La dévoise les filles fandrina oui. Hid na ni me farte tirerai. Hamour ni enamouré ni candidature des citantes exanne quand il voulait de stong enfin dia ni canetuer exanne nous la fin en allant exanne y assanne y arax dia tout à na exanne ni boule na hâte à vous candidature 957 là ils ont marché où les assanne ton ni rio société civile de tena na hum l'André nul bien, bon, les comités préparatoires, nous faisons un comité de sélection, des nanons, des avatars, des avatars, un comité préparatoire, signifie un comité de sélection. Fanny, la société civile, la base, nous faisons un comité de sélection. Là, les faire faire tout le monde, de votre nom. Ça drone, nous avons des programmes, nous faisons une tena. 6 ans, les femmes de Mila Ganet, 6 ans, les. Bien, je me dirais, vous venez, je suis gris, c'est un calzan. Vous savez, nous, on se fait un peu de temps. Les gens, Mienga tamin'ny fanantonana ny governemanta ireo mpikambana amin'ny CSC taorian'ny fanadiadiana notanterahana tamin'ny FFM no andrafetany io toromarika io ohatran'ny CSC. Taorian'ny fionan'ny roa tontandroany dia isy ny fivoriana tanterahan'ny CSC andaminana ny drafitra ho atolotra ny komite mpifantin'ireo mpikambana ao amin'ny FFM. Faiva teo amin'ny lafimbovao makasika ny fandriam-pahalemana koa izay indraintsika tratra ny mpitandro amin'ny filaminana ireo jiola valo nanafika taxi borosoroa teny Ambatofotsy ny folo oktobra lasa teo mponina avy any Ambatofotsy avoko moa izy valo ireo. Tratran'ireo zandary niaraka tamin'izy ireo ihany koa ny fitaovana nentin'ireo jiola manafika sy mamakotra ny toy ny baramina sy bala miisa valo nahatratrarana rongony ray kilao sasany ihany koa teny amin'ny ray tamin'ireo mpanafika ireo nampiakarina fitsarana androany maraina ireo jiola ireo sy belanandre mazava ivarasata fianakaviana iray ihany izy valo menada atidony kotrika sy nanatanteraka ny fanafihana taxi brosy teny Ambatofotsy vehivavy ny roa tamin'ireo jiola. Tamin'ny efatra ambin'ny folo septambra no efa nanomboka nanao fanadiadiana mahakasika azy ireo ny mpitandro ny filaminana satria efa voaroroy amina fanafihana tetsy amin'ny tsena nanosy be ihany koa izy ireo. Efa notoy ny fanadiadiana ataon'ny zandarima teo Ambatofotsy dia natratra olona valo no voasambotra ka ny enina amin'ireo dia lehilahy ary ny roa amin'ireo dia vehivavy. Anaritra izany fanadiadiana zany no nahafantarana zany fa ireo andian-jolahy ireo zany dia efa nanafika teny nanosy be tsena teny anamontana dia teny alarobia teny sabotsinamena ary ny farany zany eo Ambatofotsy eo ho atolotra ny fitsarana izy ireo androany ny afatra fotsiny dia tsotra hoe ny ratsy tsy kely lalana ary tokony ho maily foana zany ny mpamily rehefa mandeha amin'iny lalam-pirenena iny mba manao karavanina ary efa misy zavatra mampiaia dia mampandreha ny mpitandro filaminana. Nahatratrarana rongony iray kilao sasany ihany koa teny amin'n'iray amin'ireo mpanafika ireo tratran'ireo zandary niaraka tamin'ireo jiolahy ireo ihany koa ny fitaovana fentin'ireo jiolahy manafika sy mamakitrano toy ny baramina sy ny bala misa valo. Androany ihany koa no nahatratrarany zandary ny mpandraharavahiny iray izay mpanao vola sandoka. Saron'ny mpitandro ny filaminana tamin'izany moa ny milina famokarana vola sandoka sy ny entana maro ampiasain'io mpandraharavahiny io amin'ny asa ratsiny. Nampiakarina fitsarana androany maraina moa ireo jiolahy ireo. Amin'ny lafiny fitaterana manao antso amin'ireo mpitatitra vonina isahana ny fitaterana eto andrenivohitra amin'ny alina ny kommune amin'ny herinandro avy io ny fetra farany fametrahana ny antota taratasy ho amin'izany. Zotra mpitateram-bahoaka vona ny asa manoka amin'ny sivora alina no takian'ny kommune amin'io antso alefany angazety io mba ho fitandroran'ny filaminana ho amin'izao tetika asa izao nefa dia isy ny mpitandro ny filaminana isaky ny fiara-pitatitra tsirairay. Ireo mpitatitra liana amin'izany kosa no misafidy ny lalana tiana aleha sy ny saran-dalana mety amin'izy ireo. Nanao fanadiadiana ary hiantara lalarosoa sy omegarany avy jaona.
Tsy mbola nisy tompona taxi be na kooperativa namaly ny antson'ny commune amin'ny anokafana zotra fitateram-bahoaka amin'ny alina raha ivolana taoriny ny anaovan'ny commune ny antso ho angazety. Miankina amin'ny fatombanana ny antotantaratasin'ireo mpitatitra nefa no ahafahana mamaritra ny fotoana etomboan'ny fitaterana amin'ny alina io. Anisany tsy mamparisikireo mpitatitra ny tahotra ny tsy fandriam-pahalemana amin'ny alina. Tsy maintsy mila fankatoavana avy amin'ny lehiben'ny kooperativa ihany koa anefa izy ireo. Hoe zotra tao amin'ny alina indray zao ho anareo taxi be mety aminareo ve izay hoe hiasala izay? Tena tsy mety aminay izany fa le toromaso mihitsy tsy ampy. Tena izany indray aloha miankina amin'ny patro ihany. Arakaraky ny patro ihany tsy mety. Tsy miankina amin'ny chauffeur ilay izy tinina? Tsy miankina aminao. Fa raha ohatra ka hoe izay no taterana dia mety aminareo ve ny taterana izay hoe miasa amin'ny alina? Afaka manantanteraka io fitaterana amin'ny alina io avokoa ny taxi be rehetra na dia ireo efa miasa amin'ny atoandro aza. Amin'ny sivy roa alina kosa no manomboka ny fitaterana amin'ny alina ka sain'ny kommuna Petraka raha toa ka tokony ho tapitra amin'ny valo ora alina ny ora fiasan'ireo taxi be miasa amin'ny atoandro raha ny voalaza ao amin'ny bokina andraikitra izy ireo. Isan'ny fametrahana mpitandro ny filaminana isaky ny taxi be ho fisorohana ny tsy fandriam-pahalemana ho nitalen'ny famovozana andrenivohitra. Natao indrindra io projet io izany a mba amaliana ny etaetan'ny mponina satria ny tanàna amin'izao efa manomboka ny mponina izany betsaka ny manao aktivite amin'ny alina sy ny ohatran'izay dia tsisy mpitatitra ny taxi be, tsisy taxi be intsony amin'ny hariva dia momba ny resaka fandriam-pahalemana iaraha-mahalala ny zavatra misy amin'izao fotoana izao a dia azo eritreretina mihitsy izany no hoe asiana tandro filaminana manaraka ny vehikula izay manao an'le ligne de huit. Ireo mpitatitra ihany no mamaritra ny sarandalana sy ny lalana andehanany. Ny kommune indray avy eo no mandinika ireo tomban'ny mpitatitra. Amin'ny herinandro avy io no fetra farany fametrahana ny antotantaratasy ho an'ireo mpitatitra liana amin'ny fitaterana amin'ny alina eto andrenivohitra. Aoriny volana novembre izao kosa no tokony ho fantatra ny fivoahan'ny kompanie mpitanterana Air Madagascar ao amin'ny lisitra be raha nambaran'ny ministra ny fitaterana androany nandritra ny fiona tamin'ny sekretera jeneraly ny ASECNA. Ny volana novembre ho avy izao no dinihina ny fivoriany komisiona fandriam-pahalemana ny fitaterana anabakabaka eo amin'ny fondrona eropeana mikasika ny fanafoana na ny sazan'i Madagasikara. Tafakatra hatramin'ny 5700 amin'izao fotoana izao ny tany fahafaham-po eo amin'ny fandriam-pahalemana anabakabaka raha nivoalaza ny talenin'ny ASECNA. Tokony tsisy intsony araka izany ny sakana tsy ampiala ny Madagasikara ao anatin'ny lisitra be. Mirindra Andriamilolona sy Arfid Rakotomanala. Anampy an'i Madagasikara ampita vaovao mikasika ny fivoaran'ny fandriam-pahalemany fitaterana anabakabaka ny ASECNA raha nambara ny tale jeneraly ny androany nandritry ny fionany tamin'ny ministry ny fitaterana. Efa maro izy ny fanatsarana natao teo amin'ny sehatry ny fitaterana anabakabaka malagasy taorian'ny sazy azony ary natafiditrantsika tao amin'ny lisitra be. Efa tombombana tanteraka amin'izao fotoana izao ny lafin'ny teknika ahafahan'i Madagasikara mivoaka amin'ny lisitra be hoy ny ministry ny fitaterana ary efa ny ampelatanany ny komisiona misahana ny fandriam-pahalemana amin'ny fitaterana anabakabaka ao amin'ny vondrin'ny eropeana ny antotantaratasy rehetra mikasika ny fahamoanan'i Madagasikara ao amin'ny lisitra be. Ny ena be mihitsy a ny tsy fahatombombanana izay hita nandritry ny audit tamin'ny 2008 teto Madagasikara zany nataony no ase ihany raha tany amin'ny 7 isanjato ny tsy fahatombombanana teo amin'ny aviation civile de Madagasikara ka natonga azy nampidirina tao anatin'le liste MARB amin'izao fotoana izao a dia eo amin'ny 7 araka le voalaza n'Andriamatoa directeur général ny ASECNA teo a raha nenin'ny Air Madagasikara indray a dia nisy koa audit anankiroa izay natao a teo ny audit IOSA nataon'ny IATA zany teo koa ny audit EASA nataon'ny vondrona eropeana. Ny zavatra nisy tamin'izay a dia hoe taux de satisfaction mahatratra 5700 nenin'ny Air Madagasikara. Amin'ny volana novembre izy no zao izy efa mandinika an'le dossier antsika zany a fa ny session zany satria session moa no misy ny session du mois d'avril misy ny session du mois de novembre dia amin'ny session du mois de novembre io a no antenaina hoe andinihan'zareo a le kany Air Madagasikara zay. Tafakatra amin'ny 5700 amin'izao fotoana izao ny tahan'ny fahafahapo eo amin'ny fandriam-pahalemana anabakabaka raha nivoalaza ny talenin'ny ASECNA. Tokony tsisy intsony izany ny sakana tsy ampialan'i Madagasikara ao amin'ny lisitra be ho hiatrany ny tale jeneralin'ny ASECNA. Nambaran'ny tale jeneralin'ny ASECNA ihany koa avy efa vonona ny famatsiam-bola namboarana ny seranam-piaramanidina saingy miandry ny fanapaha-kevitry ny fanjakana malagasy sisa.
Mety tsy ho tratra izany ny vinavina tokony havitana ny fanamboarana ny serana mpiaramanidina amin'ny faran'ny taona. Izy ihany koa, ny radara petraka eto Antananarivo anatsarana ny fanaraha-maso ny fametrahana amin'ny fandriam-pahalemana eny amin'ny sehatry ny fitaterana anabakabaka. Tontolo iainana iray amin'ireo karazana sokatra dimy tsy fahita fa tsy eto Madagasikara no atahorana ho lany tamingana tsy ho atsy hoy ny ministera ny tontolo iainana. Karazan-tsokatra antsoina hoe sokake hita any amin'ny faritra Atoliary. Zanatsokatra sokaky anjatony isan-kerinandro mantsy no tratra ahondrana tsy ara-dalàna no marihiny ministeran'ny tontolo iainana fa efa misy ny tambajotra manokana misana ny fitandrahana tsy ara-dalàna ireo sokatra ireo izay ahondrana any Bangkok ny ankamarony. Hiarovana ity karazan-tsokatra ity dia ho amafisina ny fanaraha-maso indrindra amin'ny lafiny fitanterana paikady entin'ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna hitondrana ireo sokatra ireo. Mamitina Andriambolona sy Ivrazata. Avy tamin'ny herinandro lasa teo dia zanatsokatra sokake miisa 5 sy 15 no tratra teny amin'ny serana mpiaramanidina Ivato saika ahondrana teratany ny indiana iray antsokosoko any ivelan'izy ireo. Hatreto dia i Bangkok no anisan'ireo firenena andefasana ireo sokatra ireo. Fanondranana tsy misy ara-dalàna na dia iray aza hoy ny ministera ny tontolo iainana. Amin'izao fotoana izao dia atahorana ny olona nitamingana ity karazan-tsokatra ity. No marihiny ministera ny tontolo iainana fa ny fisian'ny tambajotra matanjaka misahana ny fitrandrahana ireo sokatra no anisan'ny olana goavana amin'izao. Tsy hoe ireo olona ireo naka an'ilay sokatra tany anaty ala fa nanana re zao izany eto anany eto Madagasikara izy nanangona an'ireo sokatra ireo. Noho izany zavatra izany izany dia nanao hoe anao hetsika efa ny tanantsika. Izahay manana paikady pirenena izay volavolaina tamin'ny 2011 ilay izy natao dia io paikady koa dia mametraka ihany koa hoe atao ny fanentanana ny olona rehetrarehetra mba ny fiarovana ny sokatra. Ankoatra ny karazan-tsokatra sokake anefa dia efa manomboka misy mitrandraka ihany koa ireo karazana sokatra misa efatra hafa tsy fahita fa tsy eto Madagasikara. Hatreto dia mbola sokatra roa na telo ihany no avoakan'ireo mpitrandraka tsy ara-dalàna any amin'ireo valan-javaboary. Ho fanaraha-maso ireo sokatra amin'ireo faritra arovana dia no hamafisina ny fiaramiasa amin'ireo fikambanana tsy miankina misahana ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny vondron'olona hifotiny. Faritra arakaraka ny lalana mifehy ny fitrandrahana arena kibon'ny tany ny vola tokony alohan'ireo orinasa mpitrandraka raha ny voalaza ny sekretera jeneraly ny ministera ny arena kibon'ny tany. Tsy mitombona ho izy noho izany ny filazana nataon'ny ministera fa mitovy avokoa ny vola alohan'ireo orinasa lehibe mpitrandraka eto Madagasikara. Ho an'ny saran'ny fitantanana dia arakaraka ny habetsaka ny fahazaon-dalana hitrandraka ampiasan'ny orinasa sy ny abean'ny tany hitrandrahana ary ny hamaroan'ny taona ny asana no hamerin'ny fanjakana azy. Ho an'ny tamberimbidy izay voafaritra ho roa isan-jaton'ny vokatra indray dia arakaraka ny karazan'ny vokatra sy ny habetsaka no andaovana izany tamberimbidy izany. Misy roa hatramin'izao ireo orinasa lehibe mpitrandraka arena kibon'ny tany eto Madagasikara no manomboka mamokatra. Mirindra Andriambolona sy Arifidirako Tomanalina. Ny tetika sambato visin'ny QMM maloha no tafiditra anatin'ny orinasa lehibe mpitrandraka arena kibon'ny tany izay efa mandroso amin'izao raha ny voalazan'ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny arena kibon'ny tany. Mbola nitetika sambato viany anefa no manana ny satan'ny orinasa lehibe indrindra eo amin'ny sehatry ny fitrandrana arena kibon'ny tany. Ity orinasa ity ihany aloha no mbola nafeny ny fepetra rehetra azony izany sata izany. Misy moa ny tetika asa ny société d'état orinasa mpanjakana izany croma izay efa elaela ihany no nanomboka ny trandrahany any Andriamena mitrandraka ny kromita. Fa raha ohatra ny lehibe izay mety ho avy ato ato dia mety misy ny panafrikany mainina charbon izay an'ny sako izany any amin'ny faritra atsimo, dia misy koa ny toliary sandy any amin'ny faritra atsimo koa io. Ireny izany izao no ato ato fa mbola eo amin'ny sehatry ny anelanelan'ny fikaroana sy ny fitrandrahana. Tsy mitombona ny filazana fa nataon'ny ministera mitovy avokoa ny vola alohan'ireo orinasa lehibe mpitrandraka amin'ny fanjakany satria raha ny 50 tapitrisa dolara nomen'ny tetika sambaty vy dia natokana hetrehan'ny vokadratsy ny fitrandrahana eo amin'ny tontolo iainana nanomezany azy ary ny 50 tapitrisa dolara nomeny tamin'ny herinandro lasa teo dia ho fampandrosoana ny ara-tsosialy. Ho an'ny tetika asa goavana dia misy an'ilay lalàna ho an'ny grands investissements miniers na aloha hoe loi pour les grands investissements miniers, izany hoe ireo izay mampiasa 50 tapitrisa dolara mihoatra dia ao anatin'izay anankiray aloha hatramin'izao mbola ao anatin'io dia ambato vy. Ka ny vola tsy misy sokajy ny faraky ny lalàna dia misy izany ny frais d'administration miniere izay aloha isan-taona
mifandraika amin'ny isan'ny permian'ny olona sy isan'ny carré minier ananany, dia mifandraika koa amin'ny karazana permian ananany, dia miankina koa io hoe taona voalohany, taona faharoa, taona fahatelo arakarak'izay. Dia ao koa mety voalalohan'ireo orinasa sy mpitrandraka dia ny redevance miniera sy ny risotorna miniera, zay redevance miniera moa alefa aty amin'ny fanjakana VBE, any risotorna miniera kosa dia ho an'ny commune sy ny faritra ary ny faritany. Dia io indray a dia arakaraky ny abetsahan'ilay iny ny tianarany akora aondran'le amidin'le olona lafin'le olona sy arakaraky ny karazany. Amin'izao fotoana izao dia efa manomboka manerireo orinasa mpitrandrakarena kibon'ny tany toy ny Mainland sy ny Wisco ihany koa ny fanjakana mba hanarahan'izy ireo ny lalàna amin'ny feny fitrandrahana eto Madagasikara ho hatrany ny ministera ny arena kibon'ny tany. Raha toa mantsy ka nahato ny asan'ny Mainland efa volana maromaro izay dia efa nanomboka nanaiky ny andony vola tokony entina mpandrosoana ny faritra hitrandrahan'ny orinasa toy ny fanamboarana ny lalan'ny full point. Oringana rateraka ny aly eto Madagasikara afaka 30 taona ramitoy ny fandripahana ny ala misy amin'izao, efa nihaotra faingy 5100 ny aly eto Madagasikara mantsy ny potika isataona. Amin'izao fotoana izao dia tsy misy afa-tsy ny 100% ny ala nisy eto Madagasikara sisa no tavela. Ireo mpitrandraka madinika misy manan-karamatrany nefa notrahatehaky ny mpitandro ny filaminana sy hiaran'ny sazy amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna ny ala eto amintsika. Hifantoka amin'ny fanenjehana sy ny fitserehana ireo mpikarama amin'ny fitrandrahana tsy ara-dalàna indray noho izany ny ady amin'ny fandringanana ny ala izay hotanterahan'ny voarigasy. Ianatra Lalarasoa sy Omegarana Evzone. Misy ny tondro na ny indikatera apetraka manomboka izao ahafahana mitily ny fototry ny fandripahana ny ala eto Madagasikara. Iarahana miasa amin'ny banky iraisam-pirenena ny fametrahany io paikady vaovao io ary samy anara-maso anatin'izany na ny mpiasa eo anivon'ny ministeran'ny tontolo iainana na ireo mpiasa amin'ny fiarovana ny ala na ny fikambanana mpiaro ny tontolo iainana. Hatramin'ny taona 5 sy 8 arivo no makaty mantsy dia tsy mitsaha mitombo ny fandripahana ny ala. Dia lasa 100% sisa velaratantsika lasa misy ala. Ala voajanahary io a 100% ka hatramin'ny 100% io moa arakaraky ny ina moa tizy teo arakaraky ny lenanao fanadidiana satria misy avy amin'ny marsatelita sy ny fijerenena toerana le izy. Anisan'ny mampirongatra ny fandripahana ny ala ny fisiny ny fitrandrahana sy ny fanondranana antsokosoko. Ireo irakiraka madinika foana hatrany anefa notratehaka siaran'ny sazy rehefa misy fitrandrahana tsy ara-dalàna eto amintsika. Mandry tsy manana ihany kosa ireo mpanambola mpaniraka azy ireo. Hifantoko amin'ny paikady vaovao apetraka ho fiarovana ny ala ary manomboko izao ny fitilin'ireo mpampanao fitrandrahana tsy ara-dalàn'ireo. Nampahafantarina nandritry ny atrikasany tanterahana androany sy rampitso moa io paikady vaovao iadiana amin'ny fandripahana ny ala io. Hoentiny eo anivon'ny governemanta kosa ny fehikevitra mivoaka amin'izany. Maro ny hetsika entina maranana ny taom-pianarana ho an'ireo andihany indray mihira ao amin'ny CEDS sy ny fidiran'ireo ho mpianatra vaovao andihan'ny fahasivy. Isan'izany ny fionanarana divitra atao ny alatsinainy sy ny alakamisy ho avy izao amin'ny karertona, fionana iompana amin'ny loha hevitra CEDS face aux convulgences géopolitiques mondiales. Mirindra Andriambilola sy Ivarasata. Misy a série de conférence misy famelabelarakevitra arahana ady hevitra izay atao amin'ny Carlton mitondra ny lohateny hoe CEDS face aux convulsions géopolitiques mondiales. Ao anatin'izany a dia ahitantsika mpanao famelabelarakevitra ataontsika hoe de dimension internationale satria ny voalohany a dia ataon'andriamatoa Pascal Chenillot ny alatsinainy a mitondra ny lohahevitra hoe nouvelle géopolitique mondiale. Ny faharoa manarakaraka an'izay a dia isy ihany koa famelabelarakevitra izay ataon'ny vice-amiral d'escadre Olivier Lajoux mikasika ny hoe éthique militaire ny alatsinaindreo a, dia misy ihany koa ny hoe contrainte du développement izay ataon'ny solotena maharitry ny bady eto Madagasikara. Ny alakamisy a misy ihany koa ny conférence anankiray a éducation et identité culturelle. Ireo zany a dia atao a ny mpikambana sy mpianatra rehetra atao amin'ny CEDS no manao an'io famelabelarakevitra arahana ady hevitra io. Mariako a fa arahana ady hevitra daholo ireo famelabelarakevitra ireo fa tsy hoe
conférence, information fotsiny. Misy invitation izay tsy maintsy alaina eo anivon'ny ivotoerana CEDS dia afaka maka an'izany tsika izay te hanatrika an'ireo conférence rehetrarehetra ireo. Dia misy ihany koa ny programma manaraka dia ny fionambe ny CEDS rehetra ao amin'ny Pato Beach amin'ny alahady izao. Io fionana io dia fotoana iray hiarahan'ny CEDS rehetra nomboka teo amin'ny andihany voalohany ka hatramin'ny andihany fahavalo sy ny fahasivy miditra mba atao indray anamafisana ny firaisankinan'ny CEDS rehetra. Io moa izany dia azo arahana afaka miaraka sy manatrika ny vady aman-janaky ny CEDS rehetra anatin'io. Io ihany koa nefany ny programma ny alakamisy sy ny azoma. Ny alakamisy dia ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny andihany fahavalo ary fidiran'ny andihan'ny fahasivy. Io dia eo ambany fiahin'ny filohan'ny tetezamita sy ny prime ministra. Tsy manara-dalàna avokoa ny roapahatenin'ireo olona mipetraka eny amin'ny cité ny Ankatso amin'izao fotoana izao. Maro amin'ireo mpanofa no tsy mpianatra ary misy ihany koa sy ireo tsy mahafehin'ny taratasy ara-dalàna amin'ny fanofana ny trano. Misy araka izany ny fizavana ny tranon'ny mpianatra ataon'ny Croix ahafahana mampanara-dalàna ny olona rehetra monina eny amin'ny tranon'ny mpianatra rehetra. Omena taratasy sy fampitandremana na ny lettre de mise en demeure avokoa izay rehetra tsy manara-dalàna mba ampahafantarana mialohan'ny fandrahonana azy ireo, fandroahana azy ireo ao an-toerana. Afaka roa volana ny fampiarana ny fanapaha-kevitra amin'ny fandroahana izay rehetra tsy manara-dalàna ho hiatrany Croix. Fanadidiana roetiny Sibilaran'ny Mazava sy Ivra Sata. Tsy mpianatra eny Ankatso avokoa ny 70% ireo mpanofa ny tranon'ny mpianatra eny Ankatso amin'izao fotoana izao. Maro amin'izy ireo no avan'ireo mpianatra na mpanofa trano tsotra no sady efa manana antona sahafa mihitsy. Tsy mahafehy ny taratasy ara-dalàna amin'ny fanofana trano eny Ankatso ihany koa anefa ny roapahatelon'ireo mpanofa trano ireo. Isan'ny mampirogatra ny tsy fandriam-pahalemana eny amin'ny tranon'ny mpianatra eny Ankatso anefa ny gaboraraka misy eny an-toerana. Ary ny zavatra ity izany nitsanga ety amin'ny université de hoe mbola ny tena problema zany a le hoe misy olona tsy fantatra hoe mamanky fotsiny ve sa tena mipetraka. Reny zany ny zavatra jerevanaiky eo amin'izao fotoana izao le izy ny tena permanent mipetraka ao. Ohatra zany ohatra n'le zalaty izy io, ohatra zany izy vao niteny hoe vao tonga fakomaly izy zany izy hoe hiary hipetraka eto fa izy zany mbola tsy mipetraka teto hatramin'izay. De reny zany ny jerevana ihany keo ao anatin'la contrôle ataonay ohatran'izao. 70 ariary isam-bolana no ofan'ny tranon'ny mpianatra eny Ankatso amin'izao fotoana izao. Tsy mbola mahaloa io ofan-trano io avokoa nefa ny atsasak'ireo mpianatra. Tsy mbola nanavao ny fahazon-dalana hipetraka amin'ny trano ihany koa izy ireo rehefa nataony fisavana. Taratasy fampitandremana na lettre de mise en demeure no omena ireo rehetra tsy manara-dalàna alohan'ny tena fandroahana. Isaky ny enim-bolana voalohany amin'ny taom-pianarana no nanao fisavana ireo tompona andraikitra avy ao amin'ny Croix. Amin'ny volana janoary kosa no ampiarana ny fanapaha-kevitra amin'ny mety ho fandroahana izay rehetra tsy manara-dalàna ho ny Croix. Fa tsy mbola nivoaka kosa hatramin'izao ny famatsiana tapany faharoa avy amin'ny ministera ny fanajariana an-tanjy ho fampandehanan-draharaha eo anivon'ny kommuna ny etra miditra sy ny volasaran'ny fanaovana taratasy any amin'ny kommuna noho izany no entina mampandeha ny asa rehetra hoy ny be ny tanàna iray. Enina tapitrisa ariary sy ny ampahany faharoa tokony homen'ny ministera ny fitsinjaram-pahefana ho an'ny kommuna. Fangatahambola manokana avy amin'ny fitondram-panjakana noho izany sy no nahafahan'ny kommuna ampitatafika manamboatra ny ampahan-dalana amboarina amin'izao. Raha ny loharanom-baovao Maripotitra dia ny ministera ny asa vaventy no nanome vola mitetina 200 tapitrisa ariary ho an'ny fanatanterahana ny fotodrafitrasa. Antara Lalarosoa sy Omegarany Efitsonina. Ny tapaky ny volana aogositra no nanomboka ny fanamboarana ity lalana ampitatafika ity. Na dia tsy nisy aza ny famatiana avy amin'ny ministera ny fitsinjaram-pahefana dia tsy maintsy nitadiavana famatiam-bola ny fanatanterahana azy noho ity lalana ity efa tsy azo diavina intsony nandrina ny vaninandro fahavaratra. Nanatanteraka fangatahana famatsiam-bola manokana tamin'ny fitondram-panjakana noho izany ny kommuna nahafahana nanamboatra ny lalana.
Ndresaka lalana moa zany dia mangataka ny commune Ampitatafika amin'ny fanjakana Fohibe zany amin'ny fanampinanay. Dia misy apahany 1 kilometatra sy 200 metatra izao mandeha amin'izao fotoana izao. Raha ny loharano baovao dia vola mitetina 200 tapitrisa ariary avy amin'ny ministera ny asa vaventy no nafahana mity io lalana eny Ampitatafika io. Tokony ny volana jolay lasa teo no nivoaka ny vola famatsiana tapany faharoan'ny kominina avy amin'ny ministera ny fitsinjaram-pahefana. Miankany amin'io vola io, ny asa rehetra tanterahana eny amin'ny kominina. Mbola tsy nivoaka nefa ny famatsiana avy amin'ny ministeram-piany kominina hatramin'izao. Ny fokontany ihany koa no tena misedra olana noho ny tsy fivoahan'ny famatsiana avy amin'ny ministera. Efatra amin'ny volana jolay no maka ty mantsy no mbola tsy nandraika ramany sefy fokontany sy ny lefiny ho an'ny fokontany ao anatin'ny renivohitra. Efatra amin'ny volana janoary kosa no tsy nandray izany ireo amin'ny fokontany ivelan'ny renivohitra. Tapitra ny vaovao izao alina izao, misaotra anao nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko. Veloma tompoko.